Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 8 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 9 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Na izany aza, tokony hitandrina ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny nosy fa ho mafy ny fitsokan'ny rivotra noho ny tsioka atsimo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hairin'ny ranomasina, avon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sainte Marie, an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana ny vao maraina fa hisava ihany rehefa misandratra andro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ary mety hananika ny 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora mihitsy rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja manodidina ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, mety arahina orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2,3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 56 kilometatra isan'ora ny manamorona ny Toliara. Adinim-panonjy na an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra izany ny alina. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra ny any atsimon'i Morondava, ho latsaky ny 1 metatra ny any an-kafa. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adinim-panonja ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be, ho maina ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adinim-panonja ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.